Isan'ny tarikarezabetra to ato ny fampetona amin'ny asa ny ben'ny tanàna. Manana ny ambarany manoloana izay indrindra ny antoko MMM na ny malagasy miara-miainga. Taratry ny fahosany eo amin'ny fitantanana ny vondrom-bahoaka Itsinjara-pahefana ny zava-misy amin'izao fotoana izao hoy ny malagasy miara-miainga na ny MMM. Aminy sy misy antony politika ny fangatana fampietona amin'ny asa ny ben'ny tanàna toy ny tao Tomasina sy Majanga atapitanàna. Raha jerena tsara tsy mikomemina voalaza ny miany misy zavatra matesaresa eo amin'ny fovanandraharaha ao anivon'ny komemina fa satra manerana Madagasikara izy io na tanàna lehibe na midilina fa nyandra ambanivolo rehetra any fa ny hoe naninona nzao vao pitiny zay no lafanontaniana mipetraka saya misy antony ara-politika amin'izay miasa fa tsy ara-teknika satria tsy izay tsy malala fa efa katoko ny fifitiarantsika io de zany a zay midikandrindry fijeriny azy faharoa misy anenikory le etsika tokony atao ny fitofampanjakana miarana mifepetra takinony mpamatsyvola dia mety tafititra hoe anenikory zay no hoe fitihina aloha reny tanàna vitsivitsy maretiny ilazana fa hoe zay de efa miditra miresaka fanadiovana ny fitantana Madagasikara zany hoe lasa natao sorona zany a reny be ny tanàna vitsivitsy reny manaraka zany a amin'ny akapobeny a de tsy adinotsika fa reo le vola tokony mihina ampanganandrara mba te amin'ny fanjakana fobe mamaka any amin'ny reny le vola mokatsiny rahapahefany reny zany reny kômenina reny dia raha malala fa tsy misy na misy aza dia natao zara amin'ny tanila. Ny MMM izay manamafy fa tsy vaholana ary ampandrosony kommune ny lalàna 4/70/60 mikasika ny vondrom-bahoaka Itsinjara-pahefana.